Ry hava-malala ao amin'i Jesosy, izany fitiavan'i Jesosy anao. Tian'Andriamanitra tsika e, tena tiany ianao, fitiavana anao. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, fa fitiavana mandrakizay no nitiavako anao. Fitiavana mandrakizay ange no nitiavan'Andriamanitra anao e. Ary izany ny hiaretan'ny famindram-pony aminao. Famindram-pon'Andriamanitra ange mbola tiany hampitoerina anao isan'andro e. Hoy ny eto amin'ny Ezekiela toko fahenina amby 30 eto andininy fahadimy amby 20 hoe, Dia ho fafazako rano madio ianareo ka hadio. Ho fafazan'Andriamanitra zavatra vaovao ao anatinao raha tapa-kevitra ianao. Misy rano hanafazany anao ka hanadiovany anao, ary na inona na inona fahalotoanao, na ianao nieritreritra hoe za angaha velona intsony e, za raha tena efa mpanota be, za raha ange jiolahy e, za ange zao e, za ange zao e. Andriamanitra efa manadio dia madio ianao. Hainy ny manadio anao. Ary na karazana loto inona na karazana loto inona, izany nahatonga an'i Jesosy Kristy tonga tety amin'izao tontolo izao. Tondra hitady ny tsy hitady ny meloka Izy, fa hitady ny very. Tsy tonga hanameloka anao Andriamanitra, fa tonga hamonjy anao. Izany no Andriamanitra fitiavana Azy. Noho ny fitiavany fotsiny. Tsy noho ny ezaka ataonao fa noho ny fitiavany no nahatongavany eto, fa ny tedaviny, vonona ny ta nahatsotsa ny tananao ve ianao ka vonona ny handray azy? Izany tediavin'Andriamanitra. Tena hanafaka ny fahalotoanao, hanafaka ny sampinao, hanafaka ny zavatra rehetra izay nangeja anao ao ange Andriamanitra ry havana e, rehefa tena tapa-kevitra ianao. Amin'izao tontolo izao mbola be dia be ny milaza azy ho tena manara-dia ny Tompo. Fa tsy le hoe manara-dia ny Tompo anarana fotsiny. Nisy rahalahy anankiray izay niresaka tamiko hoe, za hozy izy tena zao ny toetrako, zao ny toetrako, zao ny toetrako, zao, za tsy hivavaka intsony. Rehefa nitoriana ny tenin'Andriamanitra izy, nitoriana ny tenin'Andriamanitra izy, nambara azy Andriamanitra. Tapa-kevitra izy hoe za andeha hivavaka mihitsy amin'ny lahady izao, ho any aho, ho any aho, ho any. Tsy le hoe andeha ho any am-piangonana amin'ny lahady ange no inona e. Nino izy fa tonga tany amin'lah dia faly ery daholo ny ray fiangonana hoe aleloia tonga ihany i anona e! Tsy izay ihany ange no mahamaika e! Fa be dia be ny ao an-tsopitsa, ao am-bala, nefa mbola sarin-dokotra daholo ny ao. Fa ny tena tediavin'Andriamanitra le tena izy fa tsy sarintsariny. Le tena kristianina marina no anatin'ny vala, le tena vonona ny hovaina marina, le tena vonona ny ho hanaiky ho tefen'Andriamanitra, ho sasan'Andriamanitra marina. Zany ve ianao? Tsy le hoe andeha hivavaka ihany. Firifiry ny olona makany am-piangonana, fa miverina avy any am-piangonana lasa manao rami. lasa manao rallye, lasa manao izay zavatra manao ski, lasa manao pari, lasa manao an'ireny karazana i rehetrarehetra ireny, ka mikiky ohatran'ny soavaly, soavaly vy, ka ny tiako ho tenenina anao ry havana dia zao, manapaha hevitra ianao hoe tena manitsy any am-piangonana aho, noho i Jesosy nandehanako any, vonona ny ho hiaraka amin'ny Tompo aho any, noho ny fanekeko Azy, Te hanara-dalana Azy aho, te hanompo Azy aho. Fa hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Hodioviko ange ianareo e! Hanafaka anareo ange aho e! Tandindon'ny amin'izao vanim-potoanantsika izao ny soratan'i Ezekiela. Tandindon'ny fiainantsika izao ny soratan'i Ezekiela. Te hanova anao Andriamanitra ry havana. Omeko fo vaovao ianao hoy Jesoa ny tenin'Andriamanitra. Le fo vato. Jerevo tsara fa rehefa le fonao vato io, le fo, ny fo vato ange zany zany vato zany, mandehana ange ianao maka misy zavatra anankiray varana zavatra mitsangana eo e, sary mivongana eo, dakao izy, felao ny tamaina, Roray, ataovy izay tianao anaovana azy, fa tsy mahahero ange izy na mahafantatra n'inon'inona intsony e! Donto ange io e! Fa reheva amin'ny fotoana anankiray vao tonga Andriamanitra, asiany fofonaina io, soloiny io vato io, tena lasa olona io, dia hanomboka eo, ho fantany amin'izay ny zavatra tsy mety, ho fantany ny zavatra nanitsaka azy, ho fantany ny zavatra nampijaly azy, ary hitady ny lalana tena hialana amin'izany izy. Izany ny olona manana fo vaovao. Betsaka ny olona mbola feno fo vato. Donto. Ary ze tian'ny devoly anaovana azy ny ataony. Potika ny fiainany. Tsy mahafantatra ze ambonin'ny tany izy. Jamba ny fiainany rehetra. Fa amin'ny fotoana anovan'Andriamanitra anao, hifoha ianao. Hiarina ianao. Fantatrao amin'izay ny lalana alehanao. Fantatrao amin'izay aa manomboka izao aho. Tsy ho variana amin'ity tany ity intsony. Tsy variana amin'ny vola intsony. Tsy variana amin'ny fivelomana intsony. Tsy variana amin'ny zavatra ety amin'ity tany fandalovana ity intsony. Fa andeha hanokana ny fiainako ho Anao amin'izay aho Jesosy. Ampy izay. Ampy izay. Hitodika Aminao aho. Ary izany no tediavin'Andriamanitra. Omeko fo vaovao ianareo. Fo vaovao no tian'Andriamanitra omena anao. Ny fo vaovao dia tsy afaka afaka manova an'io ianao raha tsy Andriamanitra no manova an'io. Ary izay no antony nitenenan'ny Tenin'Andriamanitra hoe, Anaka, atolory amin'ny fonao. Androany, ianao izay mihaino, na iza ianao na iza, miaina an'ity fandaharana ity, tia anao Andriamanitra. Anaka hoy Andriamanitra. Te hiantso anao Andriamanitra izao. Te hiteny aminao Andriamanitra hoe, efa ela hatry ny ela ange no nandondona teo am-baravaran'ny fonao e! Matoa Izy miteny hoe mandondona eo am-baravaran'ny fonao, miantsoantso anao, tsy mbola nampidirinao Izy. Any amin'ny Apokalypsy toko fahatelo andininy faharoapolo misy an'izany. Fa androany, raha misy mamono varavarana hoy Izy, ka mihaino ny feoko, ka mamono varavarana, hiditra ao aminao Andriamanitra, ary rehefa miditra ao Andriamanitra, tsy anao intsony ny tompo safidy, fa Izy no tompo mandidy, Izy no mikarakara anao, ary Izy no manome anao ny zava-tsoa rehetra, ary manova anao Izy, mikarakara anao amin'ny fiainana tonga lafatra Andriamanitra anao. Kivy ianao androany, reraka ianao, misy famoizam-po ao, nilaozan'ny vadinao ianao, mandalo ady mafy ianao, indraindray ianao te hamono tena, indraindray ianao hozy ianao hoe ah tsy hitako intsony ny fiainana, impiry aho izay nitady asa, tsy mety mahita asa, impiry aho izay nitady vady, tsy mety mahita vady, indraindray aho impiry izay nisolo vady, toa tsisy mety amiko daholo izay vady rehetra rehetra io, fa ohatry ny tena mahasosotra daholo izy izany, impiry ianao izay nitady zanaka, tsy mety mahita zanaka, Androany, Andriamanitra reva mitoetra ao anatin'ny fiainanao. Andriamanitra aloha ataovy mitoetra ao anatin'ny fiainanao. Hiara hisakafo aminao, fa ho entiny ny sakafon'ny lanitra. Izany rehetra rehetra izany dia omena anao maimaimpoana rehefa vonona ny hiara-dalana amin'i Jesosy ianao. Raiso Andriamanitra ry havana. Efa kely sisa ny fotoana. Ndrao anio ny fotoana ahenoanao izao toriteny izao, ka tsy hanapahanao hevitra ho fatiantoka indrindra anao, raha ho isan'ireo olona marobe milatsaka tahaky ny jackpot any amin'ny fiainana fahaverezana mandrakizay feno tsy fifangirifiriana sy ny fihafiana. Fa androany dia tiako ho tenenina aminao fa manomana fiainana sarobidy ho anao Andriamanitra. Hivavaka isika ary. Antso, miangavy anao aho raha mety ianao. Aondreo ny lohanao. Meteza tahaka an'ilay lehilahy antsoina hoe Zakaiosy hoe, Anio hozy izy ny Tompo, dia tsy maintsy miditra any an-tranonao aho. Satria inona ny antony? Nangetaheta te hahita an'i Jesosy Kristy marina ity Zakaiosy ity. Meteza tahaka an'ilay lehilahy zanak'adala, ka rehefa nitodika tamin'i Jesosy izy, dia hoy ny rainy hoe, Ye, ity ilay zanako fa hitako indray e! Efa very ity! ka hita indray ary efa maty ty no velona indray ianao koa toy izany androany raha tapa-kevitra ianao ka handray an'i Jesosy Kristy ho Tompon'ny fiainanao ho Mpamonjy anao hanova ny fiainanao tanteraka Izy hanadio anao Izy hanasa anao Izy ary tsy le anaram-pivavahana intsony le tsy anaram-piangonana intsony tsy le fombafomba intsony fa tena fiainana miaraka amin'Andriamanitra isan'andro isan'andro Tena hoe ovay izany ry havana, ataovy tsapanao mihitsy hoe tena izany no tena atao hoe fivavahana marina, miara-dalana amin'i Kristy, eo akaikiny amin'ny zavatra rehetra. Misaotra indrindra Jesosy. Vavaka tsika ary. Miangavy anao aho, manolora tena. Atong, atong, aondreo ny masonao. Tena kasiho ny fonao. Hiova androany Jesosy hoe, misaotra anao izay Jesosy. Ireo olona izay mihaino amin'ity andro androany ireo, Raha misy amin'ireo olona ireo tany amin'ny lalana mikodana androany, avereno izy ho any amin'ny lala-marina, Andriamanitra. Ianao no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny anaranao. Raha misy tamin'ireo manao anaranarana fotsiny ny anaranao, kanefa ny toetrany mbola toetran'izao tontolo izao, ny fanaony mbola fanaon'izao tontolo izao, ny falehany mbola falehan'izao tontolo izao, avereno amin'ny lala-marina izy, Andriamanitra ô. Ataovy mahay mibebaka izy. Ary raha misy mbola tsy nahalala anao mihitsy e, androany izy ka niteny hoe te hahalala an'i Kristy aho, ampahafantaro azy ianao fa Andriamanitra tia azy ianao. Misokafo ny fony, midira ao anatiny, avaoza ny fiainany, velomy indray izy, ateraka indray izy, ho vaovao, vaovao miaraka aminao, ho zanakao malalanao tokoa anie ny tsirairay izay nanatrika teto. Ary n'iza n'iza tonga teto ka nihaino ity fandaharana ity, lazao aminy Andriamanitra ô, fa nateraka indray izy, voasoratra any an-danitra ny anarany. Ary manomboka androany, tsy izy intsony no tompon'ny tenany, Tsy izy intsony no mitondra ny fiainany, tsy izy intsony mitondra izay alehiny, fa ianao mitondra izay alehiny. Ianao io, ianao izay mihaino io, tsy ianao intsony no tompon'ny tenanao, fa Jesosy no mitondra anao. Raha tapa-kevitra ianao androany fa nanolotra ny fiainanao Azy, hitanao izany rehetra izany Jesosy, henonao izany Jesosy, mahatoky anao izay Jesosy. Tonony ny anaran'ireo olona ireo, ovay ireo olona ireo. Misaotra betsaka Jesosy. Derainay ny anaranao Andriamanitra Ray ô. Tompo sy Mpanjakanay Ianao. Voninahitra anie ho an'ilay Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjakanay. Amen. Ianao izay nanatrika teo. Tompo sy Mpanjaka Andriamanitra. Mamonjy anao Andriamanitra. Tia anao Andriamanitra. Amin'iny fotoana nanekenao fa Andriamanitra no Tomponao iny, tadidio fa tsy tompon'ny tenanao intsony ianao. Aza avela hieritreritra ny tenanao intsony anao ho tompon-tsafidy, fa Andriamanitra no tompo-mandidy. Izy amin'izay hapetraka eto amin'ity fiainana ity manomboka androany. Deraina anie ny Tompo.